Toa mitady gandra foana ho an'ny tarehy any an-drenivohitra any. Toa mitady gandra foana ho an'ny tarehy any an-drenivohitra any. Fa inona ihany vao mety mahita? Fa henjana ihany vao mety mahita. Toa mitady gandra foana ho an'ny tarehy any an-drenivohitra any. Toa mitady gandra foana ho an'ny tarehy any an-drenivohitra any. Fa henjana ihany vao mety mahita. Atolotra indray ny arahaba finaritra ho anao izay manaraka ny fahitalavitra rta amin'izao fotoana izao. Ny fandaharana Mila Mikandra indray no arahanao aloha ato anatin'ny 30 minitra. Ankasitrahana be dia be ianareo izay efa mpanaraka anay foana isam-bolana toy izao. Ho anao izay mety hoe izao ihany koa vao manaraka ny fandaharana Mila Mikandra dia ity no fandaharana ampahafantarana anao ny sehatr'asa ato anatin'ny faritra Vakinankaratra. Efa marobe ny sehatr'asa nentina taminao nandritra izay fotoana maromaro nanaovantsika ny fandaharana izay. Raha ampatsiahiviko kely ihany koa ianao dia tamin'ny tamin'ny volana jona tamin'ny taona 2018, izany hoe tamin'ny herintaona toy izao dia nentinay tany Ambatolampy tany ianao ny fanaovana ireny kojakoja haingon-trano vita avy amin'ny aluminium ireny no nentinay ho anao tamin'ny fandaharana volana jona ho an'ny taona 2018. Ho an'ny fandaharana volana jona ho an'ity taona ity kosa indray dia Eto amin'ny renivohitr'i Vakinankaratra, izany hoe eto Antsirabe ihany isika no hanao an'izay fandaharana izay. Sehatr'asa anisan'ny hoe betsaka mpampiasa eto Antsirabe no hoentiko anao, tsy inona izany fa ny asa, ny fitarihana posy, izany hoe ny cyclo-posy marimarina kokoa. Efa nisy vahiny nomanina hiaraka hitafatafa amintsika ato anatin'izay fandaharana izay. Ndao ary atombotsika avy hatrany resadresaka miaraka aminy. Nadia Beauté, salon de coiffure, d'esthétique et vente de produits professionnels. Spécialité lissage brésilien, steam pod, soins anti-âge cheveux, soins de visage complet ou petits soins, traitement de tous les problèmes liés au visage, maquillage du jour, maquillage de soirée, manicure et pédicure avec les produits de soins et spa, vente de produits professionnels de coiffure et d'esthétique comme L'Oréal Pro, Myriam K, Matisse. Venez vous faire belle et sublime chez Nadia Beauté, Antsinakely, en face de Moura Internet Service, premier étage, près Shoprite. On a tous une raison d'aimer Nadia Beauté. Antsirabe, ankoatry ny maha renivohitry ny rano azy dia isan'ireo voasokajy ho renivohitry ny posiposy ihany koa ity tanàna mamintsika ity ny fiandohan'ny taonjato faharoapolo. Nandritra ny fidiran'ireo sinoa teto Madagasikara, nametraka an'ireo lalam-by ampiasaintsika hatramin'izao. Ny taona 2017 dia fantatra fa manodidina ny 4000 eo ho eo ny isan'ireo posy entin-tanana misy eto amin'ity tanànan'Antsirabe ity raha ny 2000 kosa ny cyclo-posy. 2019 tsika izao, azo heverina fa efa mifamadika tanteraka io antontan'isa io satria dia irahantsika mahita ohatry ny tafika andrefan-tanàna fa mitombo andro aman'alina ny cyclo-posy eto amintsika ary io no isan'ny fitaovam-pitanterana be mpampiasa indrindra aloha hatramin'izao. Isan'ny iray amin'ireo mpitondra cyclo-posy mivezivezy eto an-tampon-tanànan'Antsirabe i Bruno, izay avy eny amin'iny commune ambanivohitra Vinanikarena iny. Izy indrindra no ho vahinintsika ato anatin'ity fandaharana Mila Mikandra ity. Efa nahazo toerana tsara ety amin'ny gare, ety amin'ny tsangambato ety izay sy Bruno. Eto ihany koa izany izay no hiresadresaka hampahafantatra aminareo hoe ohatrohatry ny ahoana ny andavanandro mpiainan'i Bruno sy izay fanatanterahany ny asa amin'ny maha mpitarika cyclo-pousse azy izay. Salama ianao Bruno? Salama tsara madama. Ie. Fanontaniako voalohany hoe ndao hampahafantarintsika ny mpijery aloha hoe iza moa izany izany Ra-Bruno mpitarika cyclo-pousse eto Antsirabe izany? Za no atao hoe Bruno. Mpitondra cyclo no asako. 18 taona aho. Roa taona sy tapany no efa nitondrako tamin'io cyclo io ary mbola tsy nisy asa nataoko ankoatra an'io teto Antsirabe raha tsy io voalohany indrindra. Ie, i Bruno moa izany olona avy eto Antsirabe ihany sa hoe avy any amin'ny toerana hafa no mila ravinahitra eto Antsirabe? Ety aty izany partie misy anay ihany ny Antsirabe fa any ambanivohitra anie no mipetraka, avy any Vinaninkarena. Ambanivohitra Vinaninkarena no misy anay. Ie, dia satria ianao izany avy any Vinaninkarena dia izany hoe manofa trano na mipetraka eto Antsirabe ve izany amin'ity fanatanterahana ny asa ity sa hoe mody any? Tsy manofa trano anay ilay miasa aty Antsirabe a, fa misy roalahy anay, rehefa misy roalahy anay dia manao tandem amin'ilay posy, dia mandeha ny ah, mandeha ny raika amin'ny maraina dia ampitso maraina an'iny indray ny raika miverina mandimby anah dia mody any an-tanàna. Izany hoe raha azoko tsara izany sady miasa any atoandro no miasa alina, manao 24 heures izany dia mifamady? Ia. Dia ohatrohatry ny ahoana izany ny mety hoe andavanandrom-piainanareo raha hoe tournant izany ohatra miasa androany, amin'ny firy dia efa miala any an-tanàna dia amin'ny firy ihany koa no tafaverina rahampitso maraina izany? Miala avy any an-tanàna aho izao raha départ eo aty Antsirabe dia eo amin'ny amin'ny dimy sasany ka hatramin'ny amin'ny enina eo. Dia rehefa mody rahampitso maraina indray aho eo eo any eo eo amin'ny partie any sivy amin'ny sivy eo na amin'ny valo sasany. Izany hoe tsisy entanareo izany eto Antsirabe fa tena hoe miasa dia mody avy eo? Tsisy entana anay eto ary tonga anie dia mody fa tsy misy hoe hividy ary na hividy ary. Dia ohatrohatry ny ahoana indray amin'izay fotoana izay ny contrat amin'ny tompona posy sy ny famerenana ny posy satria izany miasa foana izany ity cyclo-posy ho ampiasainareo ity e? Raha amin'ny contrat amin'ny resaka posy indray dia teny an'i madama fotsiny anay hoe roalahy anay mitondra an'ity posy ity, ako mandeha dia mody indray aho dia izy indray tonga dia Izy tonga maraina an'iny indray aho manatitra ny versement dia eto miverina indray ny posy dia omena anah. Ohatrohatry ny ahoana izany ny hofan'ny posy nareo amin'izay hoe sady miasa atoandro ary no miasa alina izay? Raha eo amin'ny hoe lafiny araka ny fanofanana posy indray dia 3000 amin'ny atoandro dia 2000 amin'ny alina dia 24 heures izany izy 5000. Ie. Azonao zaraina kely amin'ny mpijery ihany ve hoe manodidina ny ohatr'inona eo izany ny vola miditra aminareo rehefa tena hoe mety ny tsena sy rehefa hoe maina ihany koa? Raha ohatra izany hoe eo amin'ny tena lafiny ara-tsena, sendra ny ohatra hoe mety ny tsena, eo amin'ny 2005 ka hatramin'ny 3000, ary rehefa tena tsy mety kosa izy dia eo amin'ny 1000 eo izany. Ilay asa atoandro sy alina iny e? Ah, atoandro sy alina. Izany hoe izay vola miditra izay izany rehefa avy eo no hialan'ny hofa-posy dia entina mody ny ambiny. Ie, ny ambiny entina mody moa ny 5000 tsy maintsy hakana ny hofa-posy tompom-posy. Ie. Ho anao manokana izany izao inona no mety hoe tena nanosika anao hoe hiala aty an-tanàna? Eny e, tsy tena miala any an-tanàna moa ianao izany fa mipetraka any ihany. Inona no tena nanosika anao hoe ndeha hanao an'ity asana mpitarika cyclo-posy ity? Nisy manodidina ve nanao dia mba nahaliana anao ihany koa sa efa nofinofy ilay izy? Raha eo amin'ilay fiaraha-monina anay izany aloha dia nisy ilay namanay hoe andao tsika hikarama ery fa ohatrohatr'izao hoe vetivety dia mba ahitana vola izany hoe tonga dia hoe tiany hahatiana anao izany ilay izy. Izay no tena narisika an-drangahy hoe hanao an'ilay cyclo-pousse. Fa na izany na tsy izany ve efa nanana faniriana ihany ve ianao ankoatra an'ity cyclo-pousse ity hoe Mety hanao asa hafa na hamboly any an-tanàna ihany koa. Raha ny faniriana sy ny tanjona aloha izany dia maromaro ihany nefa misy ny misy ny tsy tanteraka. Ohatra hoe resaka teo amin'ny hoe zao nianatra dia nanana tanjona anie tamin'ny nianatra nefa tena tena tenany dia nijanona dia tsy tonga tamin'ilay tanjona dia farany hoe hiasa amin'ity. Dia tiako hidirana ihany koa indray ny mahakasika ny fifampitondranareo indray izany eo amin'ny nareo mpampiasa ny posy sy ny tompona posy. Raha ohatra moa izany toa nisy fahasimbana na ny kojakoja madinika, iza tokoa miantoka amin'ireny fotoana ireny na hoe sanatria ihany koa nareo manao accident izany? Raha eo amin'ny hoe resaka accident izany aloha dia rehefa dinihana sy natao nandalo formation dia ilay accident indray izany arakaraka ny misy. Raha ohatra hoe miposy ny mandika sasinika, mety hoe diso ihany no miposy. Fa raha ohatra hoe ny tôbila no mandika sasinika dia diso ny tôbila. Eo zany misy hoe ifampirarana zany eo, ifampirarana amin'ny tompo sy ny tôbila zany no ifampirarana eo moa raha ohatra hoe misy ny naratra dia mankany amin'ny hôpitaly aloha, dia hatrany amin'ny hôpitaly mifanazava. Dia amin'ny fandaniana amin'ny kojakoja amin'ny posy izany nareo ve miantoka sa ny tompon-posy? Ah, eo amin'ny ohatra hoe resaka fahasimban'ny posy indray izany an, dia arakaraka. Ohatra hoe misy ny tena fahasimbana betsaka, dia tsy miantoka anay. Fa raha ohatra hoe resaka hoe pneu vaky an, dia anjaranay manampina azy, vola hatraty aminay miala. Ny fitarihana cyclo-pousse zao anisan'ny hoe asa tena. Ohatry ny ahoana indray izany ny fanatanterahanareo an'izay maha hoe asa tena azy, ny andro iasana sy ny andro tsy iasana. Satria ohatry ny hoe raha ny asa birao izao misy hoe andro tsy fiasana ohatr'izao, ohatry ny ahoana ny anareo? Misy ihany ve ny repos sa mandeha foana? Io indray izany ny amin'ny hoe resaka repos, amin'ny hoe any Maroalahy izay, dia ohatra hoe ilay mandeha ndraika dia ndraika mijanona dia efa maka aina an'Antanàna. Moa miteny fotsiny hoe aloha tsy handeha rahampitso fa haka aina na tsy handeha aloha anatin'ny partie hoe herinandro na 3 andro na 4 andro dia mijanona. Azo atao izany izay hoe repos amin'ny maha asa tena an'izay. Satria ianao hozy izy ianao teo efa 2 taona, 2 taona tany ho any no nitarika an'izay pousse izay. Nisy ve izany ny formation narahana, manana permis ve nareo sa izay te hitarika cyclo-pousse any an-tanàna any dia afaka manao an'izay daholo? Raha eo aloha fitarihana cyclo zany dia raha tena eo anatrehan'ny lalàna dia mandalo formation, dia hatrany amin'ny formation dia omeny permis ary olona tokony hoe olona manana permis zany no afaka mitondra ilay cyclo. Dia nanaraka an'izay zany izao i. Nanaraka ny service de service de technique tany amin'ny voirie no anaovana ilay formation. Mitady gandra foana ho an'ny tarehy any an-drenivohitra any, fa inona ihany vao mety mahita? Fa henjana ihany vao mety mahita. Satria asa mitarika cyclo-pousse aloha izany ilay iantsorohanao hatreto a, mampiasa vatana be mihitsy, ohatry ny ahoana indray izany lafiny ara-pahasalamana ho anareo sy mety hoe harerahana? Raha ohatra hoe eo amin'ny hoe ara-pahasalama- ara-pahasalamana indray izany aloha dia efa toy an'ireny hoe sport vita ho azy ireny ilay izy. Vola miditra, sport Vola miditra vita. moa sport sport ho azy ary izy tena matanjaka izany ilay olona mitondra ilay cyclo. Izany hoe mety azo eritreretina izany hoe hitarika an'ity cyclo-pousse ity ianao mandra-paha ho lehibe ve sa manana tanjona ihany any aoriana hoe hanangona ohatra ny dia hanao zavatra hafa? Raha amin'ny hoe eo amin'ny hoe toerana misy amiko aloha izany dia miasa aloha miasa dia manangona dia ohatra hoe misy tanjona tiako atao dia ohatra hoe amin'ny resaka ohatra hoe resaka fiasana sy ny anona dia manangona dia ohatra hoe efa tonga tao amin'ny ohatra hoe zany ohatra hoe zany hiasa hiditra hiasa dia ohatra hoe mahazo droit na hoe mbola hiverina hianatra dia mahazo droit na écolage dia ajanonako ity dia manohy an'izay indray aho. Ie, raha tsy mahadiso tokoa izany mety hoe tao amin'ny classe fahafiry ianao no nijanona nianatra dia mbola manam-paniriana ny hiverina amin'izay ve izany any aoriana any? Na zany zao a nijanonako nianatra 3 taona naka BBC aho no nijanona. Dia teo amin'ny BBC zany aho no nijanona, teo amin'ny BBC miakatra zany tsy voatoky fa ny teo amin'ny ambany hidina voatoky. Izany hoe raha ny raha fitantaranao teo mety hoe mbola mety hiverina hianatra sy hanao asa hafa ianao izany fa dia izao mbola matanjaka izao aloha dia manangona Hoe mbola hanangona za aloha, mbola hoe tady foana za aloha entina hiadiana amin'ilay écolage sy ny hiadiana amin'ny écolage sy ny hoe droit sy ny isan-karazany, fitaovana rehetrarehetra. Ho an'i Bruno manokana dia azo lazaina fa mifanampy be dia be amin'ny asa amin'ny maha tantsaha azy ity fitondrana cyclo-pousse ity. Raha fehezina dia mifameno tanteraka amin'ny asa fambolena. Raha aloha resaka fitondrana cyclo no eo aminay dia raha amin'ny hoe toerana toetram-piainana any ambanivohitra dia maharaka aloha izy amin'ny lafiny iray satria mantsy raha mahazo vola dia ahodina fambolena na ahodina fiompiana. Raha fahitako anazy manokana izany izao eto Antsirabe a, be dia be, efa be dia be nareo no mitondra an'izay cyclo izay sa tsy marina izay? Betsaka mihitsy ny anay. Ohatrohatry ny ahoana indray izany mety hoe fikafika kelin'i Bruno hisarihana ny client mba handeha aminareo? Handeha aminay. Ohatra hoe izao mandeha ny fanontaniana, ohatra hoe manontany ny olona iray hoe mandeha ve pousse? Ie. Io aloha zany amin'ny lafiny iray zany hoe tsy miavona amin'ny olona iray aloha anao. Raha manontany izy tsy miavona aminy ianao. Ary rehefa manontany izy dia miady varotra. Dia atao amin'ny ady varotra araka ara-drariny. Ara-drariny. Efa misy ihany koa ve izany ny prix ataoko hoe marimaritra iraisana ifanarahanareo cyclo sa iny tena hoe arakaraka ny tsirairay ohatra izany izao raha ataontsika hoe avy eto amin'ny gara maketsy maketsy an-tsena kely ve izany dia efa tsy fantatro. Efa mifampiresaresaka ihany ve nareo mpiakama izany hoe tokony ohatrohatr'izao ny prix? Izy aloha izany anie efa nitafatafas efa efa niresadresaka ihany fa ny ankamaroan'ny ankamaroany aloha dia ohatran'ny hoe automatique aloha ny hoe mitovitovy foana le resaka frais. Ohatran'ny hoe automatique izany mitovitovy foana le resaka tsy marina rehefa avy mitondra olona izy dia miteny hoe zao le nitoraka le olona teo dia mazàna koa anao nefa tena matetika ohatran'ny nitorany an'iny olona iny ihany koa ny nitoranao an'le olona le frais an'le olona. Ie, fa ho anao manokana izany aloha tsy miavona amin'ny client Ie, en moyenne izany tsika mety mahatondra olona firy any ho any ao anatin'ny le miasa atoandro iny? Miasa atoandro? En moyenne. Indreny ohatra tsy dia voaisa firy iny e, tsy voaisa le hoe hoe tour firy na tour firy fa mazàna le vola efa azo no ohatra hoe raha ohatra hoe zany zao 2500 no azonao anatin'ny iray andro dia cotisenao amin'ny arivo par par course dia teo zany 15. Ie. Hoe 15 zany no manetona. 15 course eo zany vita indray andro. Ie. Ohatrohatry ny ahoana indray ary satria ianao Bruno manokana zao anisan'ny hoe miasa amin'ny alina. Ohatrohatry ny ahoana indray no mety hoe tsy haiko to fepetra raisinareo zany hitsinjovana ihany koa ny sécurité anareo sao sanatria misy tsy haiko client na olon-dratsy. Efa nisy tranga ohatrohatr'izay ve nampiahiahy ho anao manokana? Amiko manokana aloha mbola tsy nisy hoe aloha ny hoe niasa alina aho dia hoe nisy nisy na ohatra hoe nanendaka na nisy namono fa nefa le namanay efa nisy tratra efa nisy tratra ihany dia rehefa hoe zany tena le amin'ny fiasanay alina amin'ny alina dia rehefa ohatra hoe tena miditra ny tena alina ohatra hoe sasak'alina na efa tena alina fa mangina dia efa tsy dia azo atao intsony miditra any amin'le lalana kimaizimaizina sy hoe lalana atahorana. Na dia miasa alina ary. Na dia miasa alina ary. Ie. Aiza ho aiza amin'izay izany tsika matory satria miasa atoandro dia avy eo dia miasa alina. Misy fotoana ve mba le atoandrotoandro amin'iray tsisitsisy client iny maka torimaso kely na le amin'ny alina iny? Mazàna izany ny tena ankamaroanay a. Dia misy amin'ny lafiny misy sasany izany moa misy an'ilay namanay. Dia izy dia andao izy dia ateritsika any ny posy a, entina any aminay a, dia andao lahy raha atoro eo aminay. Dia raha ndraiky ilany eo manao an'izay moa indraindray anay a, amin'ny alina izany tena ankamaroany dia eo ambonin'ny posy matory. Ohatra hoe rehefa atoandro ohatr'izao ohatra hoe mangingina dia makamaka torimaso eny ambonin'ny posy. Ho anao manokana ohatrohatry ny ahoana ny niainanao voalohany an'ilay hoe asa mitondra cyclo-pousse, indrindra indrindra moa hoe olona avy any Vinaninkarena, olona vaovao tsy hafahafa be ve tamin'ny voalohany, tsy mahita toerana? Hoe any Mahazina, any Tsongo, ohatra ohatr'izany. Raha tamin'ny voalohany aloha dia marina tokoa izay, satria mantsy ny amin'ny hoe tena ary mbola vahiny, dia mbola miandry izay tenenin'ny olona fotsiny hoe aty lalana dia aty lalana dia aty misy an'izany anaran-tanàna izany. Izany hoe nizatra teny Nizatra miandalana miandalana mankany izany. Amin'izao izany efa hitanao daholo ny tena lalana rehetra rehetra eto amin'ny tanàna? Raha ve aloha izany eto amin'ny Antsirabe iray manontolo dia efa tapitra voatety aby, tapitra voatety aby. Fa mba isan'ny fotoana anankiray anararaotan'ny mpitondra posy na io ny posy tanana na ihany koa ny cyclo-posy ny fahitana vahiny mandalo, indrindra indrindra fa eo amin'ny fampiakarana ny saran-dalana. Ilay vahiny tiana hatongavana eto dia ny hoe ny vazaha na ihany koa ireo heverina fa vahiny avy any amin'ny faritra hafa. Dia misy tokoa ny manararaotra eo, mampitombo ny saran-dalana. I Bruno ve mba ao anatin'izay ary? Ny ahy zao raha amin'ny resaka toe-tsaiko tsy de hoe maka hoe amin'ny betsaka loatra raha ohatra hoe resaka eo amin'ny hoe lafiny hoe gasy zao de miteny fotsiny aho hoe omeo aho izay omenareo fa raha ohatra kely ho an'ny Nomenareo aho dia miteny aho hoe ampio, moa raha tonona dia hoe ampy izay. Ianao moa izany mazava ho azy tonga teo amin'ny classe de troisième teneniko fa mahafehy tsara ihany koa ny firesahana amin'ireny teratany vahiny ireny e. Afaka Afaka mitafatafà sy miresaka aminy. Ho anao manokana izany izao nandritra izay 2 taona nitondranao cyclo-pousse izay, inona ny anisan'ny hoe zavatra tianao hifampizarana amin'ny mpihaino anisan'ny tena nahafinaritra anao indrindra tamin'ity asa ity? Ah, ohatra zany hoe nisy client tena nahafinaritra ve sa nisy indray andro ve tonga dia nisy jilaka be azonao hoe ohatrohatr'izany ah, maro ihany zany. Raha ohatra hoe zao aloha raha raha fampitana aloha zao ny amin'ny atoandro sy ny amin'ny alina dia alina kosa aloha nahita hoe tonga dia mba nisy client tonga dia namehy betsaka e. Ohatra hoe zao mitondra azy aller retour, mitondra azy misakafo, dia amin'iny tonga dia hoe ity ary ny volanao dia mba mahazo betsabetsaka zany no amin'ny atoandro. Inona izany anisan'ny hoe olana efa nianjady taminao ihany koa tamin'ity asa tanterahanao ity? Ny olana tamiko, raha olana tamiko indray aloha zany ny tena tamin'ity cyclo ity dia resaka le namboatra an'ilay permis aloha no tena olana fa le hoe entana nadino teo ambonin'ny posy aloha zany mbola tsy nahita aloha, mbola tsy nahita fa efa ela ihany aho nitondra fa mbola tsy nahita. Fanontaniana manitikitika, efa misy ve izany ny toerana fipetrapetrahanareo hoe tsy haiko nareo vondrovondrona mpinamana etsy ananona etsy sa hoe rehefa mandeha dia eto ohatra mijanona dia eo indray izany miandry client manaraka? Eto io izany amin'ny hoe resaka hoe boribory le ohatra hoe samy namanamana dia manana stance iray ohatra zao hoe ireto zao misy stance iray, ireo zao namana iray ireo, dia ohatra hoe ireto koa dia ohatra hoe ary le nakano anay tao izao. Eo zao anie ohatran'ny hoe boriborintany iray. Any zany ny stance anareo? Aa, de ohatra hoe mandeha mitondra olona ohatra zao mahita olona hatreo, de ohatra hoe aterina aty an-tsena kely le izy, de rehefa hatrany an-tsena kely de ohatra hoe ianao zany mandeha amin'ny sisin-dalana iny na mipetrapetraka kely de mahita olona indray de mitondra, ohatra hoe zany raha tena mandeha zany le karama de mazàna tsy miverina eo anay raha tsy hoe mahatratra adiny roa sasany na adiny telo ohatra hoe efa tsy mahita intsony de miverina eo aloha de maka aina somary ohatra hoe zany makamaka aina eo zany. Mitady gandra foana ho an'ny tarehy Any an-drenivohitra Inona ihany vao mety mahita Fa henjana ihany vao mety mahita. Mety tsy vitsy tsika no manontany tena any an-tokantrano any mba tohana ihany koa hoe mba amin'ny fotoana ohatry ny ahoana ary izany ry Bruno sy ny namany mba misakafo Satria raha manaraka ny resadresaka tsika dia toa rotoroto lava ihany ity fitondrana cyclo-pousse ity. Dia araka ny resadresaka nifanaovana taminy dia na andro io na alina dia tsy dia misy ora raikitra loatra fa rehefa tonga ny hanoanana ka mahita dia eo aloha ny mba manararaotra kely. Mety ho vary io, mety ho katsaka ihany koa na ihany koa ireny paty ireny satria izany no fahita eny amoron-dalana, indrindra fa amin'ny takariva sy ny alina. Fa olana anankiray sedrain'ny mpitondra cyclo-pousse na ny mpitondra posy ihany koa, inoana fa mety hiombonana ihany izay, ny resaka zon'olombelona izay tsy dia tena noresahany loatra tao anatin'ity fanadihadiana ity, eny fa na dia efa somary natsidiny ihany aza tao anatin'ny resadresaka ambadika nifanaovanay taminy. Dia tsy inona izany fa irony olona efa mahafantatra fa efa tena fiakarambe nefa mbola tsy miala eo ambony posy na ihany koa eo ambonin'ny cyclo-posy. Izay tokoa angamba le hoe nandoa vola dia tsy misy miala eo. Ianao izany izao 18 taona, tovolahy mbola tena ao anatin'ny hery sy ny tanjaka rehetrarehetra ihany koa amin'ny hoe fanatanterahana an'ity asa cyclo-pousse ity. Misy ihany ve nefa na izany na tsy izany ny nofinofinao na hoe hetahetanao, fivoarana ihany koa amin'ny tontolon'ny asa izany hoe ao aoriana ao tsy fantatro hanao asa hafa na fihariana hafa? Io moa izany raha amin'ny hoe nandeha hikarama aty aho izany dia misy tanjona izany tiako tratrarina hoe tsy hoe hiala amin'ity dia zay izany ny hoe mbola hoe mbola mikarama aloha izao an, mbola manampy an'ilay zavatra mety mety fanaovana ilay tanjona. Rehefa mahazo fonds hita eo izany zay. Izy izany ilay tanjona izy efa atao anatin'ny eritreritrako ihany an, izany hoe mbola tsy ampy izany ilay resaka, mbola tsy ampy ilay resaka vola hoentina hoentina hanaovana azy, mbola tsy ampy izany ilay base hoentina hanaovana azy, dia mbola hoe mbola mitadiady vola kely aloha. Misaotra betsaka an'i Bruno ary nanaiky nitafatafa sy nidinika nifampizara ihany koa amin'izany hoe andavanandrom-piainanareo amin'ny asa izany. Tezitra anao radala, iza aminareo no tsy mahalala ka mba henoy ihany e. Manaposiposy aza no entinay, mampiditra vola io ka revenay eo ka mba henoy ihany e. Na ho enti-tsaina na aoriana ho ato, tonga any an-tongotra tsisy lasantsy eo ka mba henoy ihany e. Tsy misy asa ratsy raha mbola eto an-tany, ka aoka-tsika mba tsy hifanambany eo ka mba henoy ihany e. Alay hifampitsikeritsika ny mba ho hita amin'ny manontolo, satria samy mahay miteny fa tsy tapenam-bava toa tongobolo. Na misy permis aza ianao ka misôfera taxi Zay mpitarika posiposy tsy manaiky ary tsy mba ho colonie. Dia izay izay ny tafatafa niarahanay tamin'i Bruno, nampahafantarana anao ny sehatr'asa fitarihana cyclo-pousse ato anatin'ny faritra Vakinankaratra. Antenaiko fa nahaliana anao sy nahafahanao nahafantatra ihany koa ny andavanandrom-piainan'ireo mpitarika cyclo-pousse izay mety hoe mifanerasera amintsika isan'andro isan'andro ireny ity fandaharana ho an'ny volana jona ity. Eto ihany koa ny tenako dia efa manararaotra sahady mirary soa antsika tsirairay avy hanao fety ny 26 jona am-pahatoniana sy am-pilaminana ihany koa. Volan'ny ankizy ihany koa moa izany no iantsoantsika ny volana jona. Dia efa manome fotoana anao sahady ary ho an'ny volana jolay indray hitondrana sehatr'asa vaovao. Sehatr'asa mahaliana ihany koa mbola ato anatin'ny faritra Vakinankaratra ihany. Veloma daholo ary! Toa mitady gandra foana ho an'ny tary any an-drenivohitra any. Toa mitady gandra foana ho an'ny tary any an-drenivohitra any. Fa inona ihany vao mety mahita? Fa henjana ihany vao mety mahita. Toa mitady gandra foana ho an'ny tary any an-drenivohitra any. Toa mitady gandra foana ho an'ny tary. Any an-drenivohitra any, fa henjana ihany vao mety mahita.